Tsara moa ny manamarika fa haharitra 5 andro izay hetsika miompana amin'ny tsaramaso izay. Fa raha hiverenana kosa ny vaovao miompana amin'ny sehatry ny finoana dia nosokafana tamin'ny fomba ofisialy omaly ny jobily fa 150 taona ny fiangonana Andoranfotsy Mahavelona. Nisy ny fanompoam-pivavahana goavana omaly. Raha ny fanazavana nentin'ny komity mpikarakara dia hetsika maro samihafa no anamarihana izany tsingerin-taona izany. Vory maro ireo mpiangona ao anivon'ny FJKM Andoharanofotsy Mahalavolona omaly nandritra ny fotoam-pivavahana lehibe ho fanokafana am-pomba ofisialy ny fankalazana ny jobily faha 150 taonan'ny fiangonana. Ao anatin'ny tanterahana androany moa ny fiarahabana ny zokiolona, fanomezanay mari-pankasitrahana an'ireo nandray anjara tamin'ny logo na ny teny faneva ary ny amin'ny hira ihany koa, hira faneva tanterahan'ny fiangonana. Dia tsiahivinay sady koa ny fisaorana ny reny fiangonana sy ny zanaka am-pielezana. Omenay ohatra ny amin'ny fitiavan'ny fiangonana. Na tamin'ity androany ity ary dia nisy ny nanolotra ny lakolosy na ny lakolosy elektronika izany. Nisy teto amin'ny fiangonana nanome alitara maro be ny fanomezana, ny fanoloran-tanana izay notanterahan'ny fiangonana. Santatra ihany moa ny ilazana an'izany androany. Araka ny fanazavan'ny komity mpikarakara ny fankalazana faha 150 taonan'ny fiangonana dia hetsika maro karazana no entina hanamarihana izao taon-jobily izao. Ny komity sy ny fiangonana dia nanapa-kevitra ny hanao tsangambato ny fankalazana, dia ny fanamboarana izany ny valintafo na ny plafond an'izao fiangonana izao. Araka izany moa dia misy karazana fijerena no enti-manana ny hanaovana an'izany valintafo izany, dia hanentanana ny rehetra. Ny akaiky indrindra moa izany dia ny amin'ny 27 avrily ho avy izao, hisy fakafom-pifaliana izany iarahana ny rehetra ary hanasana ny rehetra eto an-toerana amin'io fotoanan'ny asabotsy 27 avrily io. Amin'ny volana novambra no hikatona ny fankalazana ity taon-jobily ity, araka ny voalazan'ny komity mpikarakara hatrany. Nomarihan'izy ireo fa vao avy nahavaozina tanteraka ny fotodrafitrasan'ny fiangonana FJKM Andoharanofotsy sy Mahalavolona.